Eo amin'ny taranja volebal dia nanatanteraka ny fananana nasionaly ihany koa zareo avy eo amin'ny federasiona ho an'ny sokajy zandriny nomboka teo amin'ny latsaky ny efatra ambin'ny folo taona latsaky ny enina ambin'ny folo taona ka hatramin'ny latsaky ny sivy ambin'ny folo taona lasy vavy tamin'nyity herinandro ity sy ny vokatra avy hatrany ary nomenanao teo amin'ny latsaky ny enina ambin'ny folo taona zazavavy dia ny VBCD nandresi ny azy tamin'ny seta rono ray latsaky ny enina ambin'ny folo taona zazalahy ny STF nandresi ny azy tamin'ny seta rono ohatra latsaky ny sivy ambin'ny folo taona zazavavy dia ny kipa voafantana avy eto Analamanga nandresi ny VBCD tamin'ny seta telo no ray ho an'ny latsaky ny sivy ambin'ny folo taona zazalahy kosa dia mbola tsy tonga eto am-pelatanana ny vokatra amin'izany lalao famaranana izany fa dia omenantsika amin'ny fotoana mahamety azy.